Tsy anenenako ny lasa fa Ampianatra hitondra soa ho ahy. Raha lalana namotra izy ireny. Efa mailo aho dia tsy ho solafaka. Nasesiky no nangaha, nasesiky ny andalana, naditra tsy hay norarana fa nandika lalàna. Tsy hanao intsony anie aho fa tsipaky ny ombalahy no efa nanana dray ka nahafa. Ka nahafa. Sokenda ahy tsako tsara. Hifidianana izay ara-paka ambara. Sola voahay mindraba. Andehanana amin'ny fahamarinana. Nasesiky no nangaha, nasesiky ny andalana, naditra tsy hay norarana fa nandika lalàna. Tsy hanao intsony anie aho fa tsipaky ny ombalahy no efa nanana dray ka nahafa. Nasesiky no nangaha, nasesiky ny andalana, naditra tsy hay norarana fa nandika lalàna. Tsy hanao intsony anie aho fa tsipaky ny ombalahy no efa nanana dray ka nahafa. Ka nahafa. Araka iny hira hitantsika iny dia tarika Kamary no vahintsika. eto anivon'ny televiziona malagasy, fandaharana Ara-maroseho. Miarahaba anao tonga soa ny vahiny avy any Vakinakaratra. Miarahaba anao ihany koa mandray anah amin'izao fotoana izao dia miarahaba ny vahoaka mpanaraka rehetra rehetra ny radio televiziona Madagasikara. Kamary, tamin'ny taona ataoko hoe tsy fantatro mazava mazava aloha fa izany tarika Kamary izany nanomboka 94 no efa nisy hatramin'izao vanim-potoana izao raha tsy diso ny fitadidiako, marina sa diso aloha? Marina be. Hita hoe mpankafy sady mpanaraka Kamary mihitsy ianao an, fa tamin'izany fotoana izany. Fa izany hoe izay moa izany no zava-misy satria Kamary nandalo tao anatina sedra foana tamin'ny sehatra mozika. Iaraha-mahalala moa fa tsika koa rehefa ao anatin'ny fahasahiranana ny vahoaka izany dia miara-sahirana amin'izay koa ny mpanakanto. Dia sarotra be ny hampidirana zavatra any an-dohan'ny olombelona somary sahiran-tsaina ihany koa tao anatin'ny hoe izany hoe tsy filaminan'ny teto amin'ny firenentsika. Dia anisan'izany izany no nahatonga an'ilay tarika Kamary ihany koa hoe somary hita dia tsy hita, hita dia tsy hita fa amin'izao fotoana izao izany Kamary tonga miverina amin'izay ezaka mety azo atao rehetra rehetra satria isaorana an'Andriamanitra fa mbola ao tsara ny tanjaka sy hery ahafahana manao ny ezaka. Mbola ao anatin'ny tanjaka tsara mihitsy, eny na dia atao ary hoe fitaizana feo Kamary satria ianao manana an'izay feo timbre vocal tena anisan'ny matanjaka izay ihany koa. Manahoana ny fitaizana feo amin'izao fotoana izao? Za aloha tena tonga dia ataoko mahitsy be amin'ny mpankafy sy mpijery fa le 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 alcool tsy dia misotro za. Dia ny fitaizana feo an, mazava ho azy moa izany fa misy fampianarana efa natao ihany tany aloha tany izany amina mpitaiza feo. Dia arahana antsakany sy andavany izay mba ahafahan'ilay feo an mbola mipetraka amin'ny tokony ho izy izany hatreto. Ia. Ia. Dia ity hira ity anisan'ny hira nahafantarana ny tarika Kamary ihany koa dia ndeha arahantsika avy hatrany. Rehefa leo ny trotro sy ny goty tamin-dafazazana Dia nomboka hanandrana amin'ny tsirony rafatanorana Fa io ilay andro mamy tsisy rofy iray andro iray ihany Vaninandrom-pifaliana ikoranana sy hobiana andro iray Tsy ho lany hamamiana Ty fiainan'olay tsy natao mandrakizay fa mandalo Ho voa mafy izay tsy tia tsy ankalaza tsy ankavia fa izahay falifaly Tsy maintsy mandihy Tafaray izao andeha hilalao hilalao Fa aza manjo rehetra ilay fotoana efa voafetra tsy ho ela Etsy eo ny sandriny ka avelao izy andihy andihy Mba fandalovana ihany Ty fiainana an-tany Tafaray-tsika izao Andeha hilalao hilalao Fa aza manjo rehetra ilay fotoana efa voafetra tsy ho ela Etsy eo ny sandriny ka avelao izy andihy ao andihy Mba fandalovana ihany Izany atandroany izany ô. Rehefa mba nataoko ny ady sanina sy ny fitsarana Dia fantatro mazava fa toa miavaka hira fahatanorana Fa eo no ahalalana izay lalana ombany hafarana Ahafantarana ny tsara sy ny ratsy izay voarara tsy azo idirana Sy raparapana Mbola eo no mitsiry ilay fitia izay voatahiry aty ny ela Izay loharanom-pifaliana fandrafetana ny tiana ampitambatra iray Ity sy ny tiana. Tafaraisika izao, andeha hilalao hilalao. Aza manjo rehetra ilay fotoana efa voafetra tsy ho ela. Etsy ao sandriliaka avelao izy handihy handihy. Fa fandalovana ihany ty fiainana an-tany. Tafaraisika izao, andeha hilalao hilalao. Aza manjo rehetra ilay fotoana efa voafetra tsy ho ela. Etsy ao sandriliaka avelao izy handihy handihy. Fa fandalovana ihany ty fiainana an-tany. Hey, rehefa tsy ditra tsy anenenana izay vita izay vita. Efa antitra ao misaina andray mamakaina ray laina. Tsy aleo mirevirevy toy izay mirediredy sovely e. Fa fandalovana ihany izany atanorany izany. Ie, raha toa tsika ka hoe mandinika ny hiran'i Kamary rehetrarehetra, mihaino ihany koa dia misy atao hoe hafatra tiana ampitaina ao anatiny, anisan'izany izao le hira narahantsika teo hoe Rafatanorana, manahoana izao ny atao hoe mitarika Kamary tamin'ny fahatanorany raha oharina amin'izao fotoana izao? Tsara fipetraka satria mandalo amin'izany fotoana izany daholo, izany vanim-potoana izany daholo ny olombelona rehetrarehetra, izany indrindra ny anisan'ny namoronana ny hira iny. Mba hahafahana misaintsaina hoe ny ny fiainantsika olombelona dia mila mametraka zavatra foana amin'ny androm-piainana fa tsy laniana amina zavatra hafa satria tena andalovana tokoa izany atao hoe fahatanorana izany. Isika mahalala fa ny fahatanorana dia anisan'ny vanim-potoana anankiray tena isokafan'ny hery rehetrarehetra amin'ny olombelona na ny herin-tsaina, ny herim-batana sy ny rehetrarehetra. Ohatran'ny nenay moa izany dia nametraka an'ireny dia. Rehefa aty aoriana mba ho hitan'ny zanaka aman-jafy, hay ve ohatran'izao a, ry Papy tany aloha tany, miala tsiny hoe miteny baiko, hay ve ohatran'izao. Dia izay izany no mahatonga an'ilay hoe namoronako an'ilay hira mba ahafahan'ny rehetrarehetra misaintsaina hoe lalovana ihany io fahatanorana io fa mila anaovana zavatra tsara io a, fa tsy anaovana zavatra ratsy mba tsy hanenenana rehefa any aoriana amin'ilay misotro ronono. Afa-po ve izao ny Kamary raha ohatra hoe tamin'ny fahatanorana? Afa-po tamin'ny fahatanorana sa hoe nisy lesoka ihany kosa tao anatin'izay? Misy atao hoe hadalana tsy hiverenana intsony, zavatra tadidin'ny marqué zany? Ny ny fahafaham-po moa tsy misy amin'ny olombelona e, tsy misy tonga lafatra fa ny fiain- zay le hoe ny fiainana dia fianarana foana, ny fahatanorana aloha ho anah zany an de ny zavatra mahafinaritra anah efa nametraka manao an'ireny mozika ireny zany mba ho an'ny mpiara-belona dia efa nahavita maromaro za dia mbola miezaka ihany koa nefa mbola hanao aho izay mbola tratrako dia ny ny zavatra tsy mahafa-po zany an dia araka izay tenenina izay hoe fiainantsika malagasy moa indrindra indrindra mivadibadika eo dia raha te hanao zavatra tsara mafy ary ianao misy ezaka tianao atao an no tratran'ny tampoka ohatra raha ataoko ohatra hoe miseho ny crise eto amin'ny firenena dia ny album-ko izao tena mate- tratran'izany mihitsy ny ankamaroany Vao nanao dia tonga ny crise dia eny sarotra be moa ny ny hanaovana zavatra ao anatin'ny olana dia miandry fotoana eny dimy taona enin-taona indray zay vao miverina amin'ny laoniny dia zay le fahatarana, iny zany somary olana kely dia le resaka fahatanorana ho anah aloha tsy neniko satria ny nandalovako tamin'izany fahatanorana izany an dia saika fiainana tsy dia mbola nisy hoe niarana Fahafaham-baraka indrindra indrindra ny mpiara-belona hoe ka maro fa hanao zavatra tsy mety tary ohatr'izany fa hita hoe mbola mba mipetraka amin'ny tokony ho izy. Na dia teo ary ny krizy maro samihafa dia ny hiran'ny tarika Kamary dia mipetraka foana dia anisan'izany koa ity hira manaraka ity. Gasikara nosy indravako e, voadidin-drano, ranomasina, zay mianakavy miara-monina, ny firariana anie tsy zara-bazana. Antananarivo no renivohitra, Ankavoana manerinerina, Ireo lohasaha sy tendrombohitra, lasa. tanàna feno olombelona Tsy ambaky ny hafa lay renivohitra Aiaiaiaia. Ray akandrefana le aoe lay Majanga Tanàna malaza mafana Satria tsy foana mitsangatsangana Ndeha mahay misoma ka matamana. Gasy tsy misaraka na ino-kitona satria Malagasy efa voataiza amin'ny finoana Zay mitambatra vato, zay misaraka fasika Zay mitambatra vato, zay misaraka fasika. Na any andrefana na any atsinanana iray ihany e Tsy misy hafa fa samy taranak'ity Gasikara Na avy any avaratra na avy any atsimo na tany ivotany e Miray saina fa raha samy gasy tsy mila mizara. Gasikara nosin-dadako e, voadidin-drano, ranomasina. Zahay mianakavy miara-monina, tsy rariny e, tsy sara-bazana. Eo fa gasy milay ao, gasy milay ao, tsisy kisakisa Gasikaranay ao. Efa anatin'ny fo Gasikarako. Dia mila ho anao voninahitra ho ahy ao. Eo Zama, refefio nama, eto an-tany tsisy milay ohatran'ny tanàna. Amin'izao, tsy misaraka ny akama. Rano anaty tany. Stressé, zo fianatra, firaisankina ezoro atao filamatra. Miadiady avela hienina, manaova soa eroke tsy hagnenina. Fianarantsoa e, soa firenena. Ray anatsimo any aoe, lay Toliara, tanàna manan-tantara. Mpilongo jiaby eto Gasikara, iraika avao tsy mizarazara. Ray anavaratra hany haoe, ray atsinanana, malaza tsangatsanganana. Mifaly avanja, lomena sofina, aza raranisy aleo hilamina. Ty Gasikara le tsy mba manavaka. Gasy tsy misaraka na ino-kitona satria Malagasy efa voataiza amin'ny finoana Zay mitambatra vato, zay misaraka fasika Zay mitambatra vato, zay misaraka fasika. Na any andrefana na any atsinanana iray ihany e Tsy misy hafa fa samy taranak'ity Gasikara Na avy any avaratra na avy any atsimo na tany ivotany e Miray saina fa raha samy gasy tsy mila mizara. Niresaka tsika teo io Kamary ilay hoe crise nifanesisesy teto amin'ny tanàna, teto an-tanindrazana. Dia ilay hira teo izao anisan'ny hoe anisan'ny mampiray ny Malagasy rehetrarehetra. Avy amin'izay ve no nahatonga an'iny hira iny foronina sa misy antony manokana? Tena aingam-panahy avy amin'izay mihitsy satria am-panetren-tena aloha fa Kamary anisan'ny hoe tena sarotiny be amin'izany hoe fitiavan-tanindrazana. Hira anankiray mihitsy izy iny no tsongaiko mba entina hampiray. ny tena Malagasy satria raha tsika mahalala fa le firaisankina no tena mitombina mihitsy ny tenin-drazambentsika hoe izay no hery. Raha tsy manana an'izay tsika dia miparitaka ary hatramin'izao tsika mbola atao hoe miady ao anatin'izany hoe fahantrana. Dia ny nahatonga anah namorona an'iny zany an, tsy izaho irery moa zany namorona an'iny fa misy mpanakanto maromaro avy ao Antsirabe ao anatin'ny fiarahana nasaiko mihitsy zany an hanatanteraka ny ny fiarahana ny fampiaraham-peo dia amin'ny maha firaisankina azy voizina dia izay zany ny anisan'ny namorona an'iny hoe ny Malagasy tompoko dia iray tsy azo sarahana ary tena anisan'ny mampasarotiny izay satria itsika zany efa nalaza be tany aloha tany le hoe zarazaro hanjakana. Miombon-kevitra amiko angamba ny mpihaino sy tsika rehetra rehetra hoe rehefa voazarazara tsika dia misy hevitra raha tokony hitampina anankiray vita zavatra misongadina tahaka ny firenena lehibe any ampitan-dranomasina efa vaventy be ireny. Rehefa voazarazara ianao dia tsy mitovy ny hevitra dia tsy afaka manao zavatra anankiray zany raha tena hoe mampisongadina ny firenena. Ny tarika Kamary dia anisan'ny mametraka tantara, ho arahantsika ilay tantara rehefa avy eo fa misy hira anankiray ity anisan'ny tena nanamarika sy henan-tsofin'ny olona na kely na lehibe, tsy afaka am-bavan'ny olona ity hira anankiray ity. Raha ho avy ilay andro tsy maintsy hamonjana anao Tsy ho anao intsony fa hiova fitia vaovao Dia miantsoventsy ao ireo tantarantsika taloha Tsy ho zaka angamba fa aleo sanatriavina aloha Ireo adiady filankisakely fanahy Mahagaga efa vao mainka tsy afoizana anah Mifandongilongy sy mifamolaka avy etsy sy eroa Toa zary midongy tsy laitra fa samy anti-po Ka ho aiza indray Tsy manan-tsafidy aho aho aza ampahoriana Mba ho aiza indray ary aho Tsy tia olon-kafa aho fa ianao no tiana Fa raha sanatria ho tanteraka izany Avelao re ny foko mitapifiny any Fa tsy mahasaraka anao aho fa raiki-pitia Hanaraka anao aho satria mbola tia. Mirediredy fa tia ny tena tia mafy anah Tsy aina velona intsony ilay tsiambaralo Ilay valy afinan-kery tao am-poko tao Noho ny fitiavako anao tery loatra ko Ka ho Sanatria ho tanteraka izany Avelao re ny foko mitapifiny any Fa tsy mahasaraka anao aho fa raiki-pitia Hanaraka anao aho satria mbola tia Hanaraka anao aho satria mbola tia Eny e. Iny hira iny dia anisan'ny tena hoe tsy afaka am-bavan'ny olona na anaty karaoke na n'aiza n'aiza na eny amin'ny haino aman-jery maro samihafa ary i Kamary dia angatahan'ny olona foana iny hira anankiray iny hoe raiki-pitia. Anisan'ny nahafantarana ihany koa ny tarika iny hira iny. Manahoana ny atao hoe satria maro amin'izao ny olona tsy mahafantatra tena tompon'ilay hira. Ho anareo manokana aiza ho aiza ny atao hoe fepetra raisina manoloana an'izany zavatra izany? Iny hira iny tokoa aloha no tena isaorana ny Avo, isaorana an'Andriamanitra fa anisan'ny hira anankiray nametraka foana izany ny atao hoe tena maha izy an'ilay tarika izany, tarika Kamary, Raiki-pitia. Na zazakely, zazabodo ary iny hatramin'izao ilay ankizy aty afara dia mbola manao an'iny. Ilay teninao teo tena tsara fipetraka be ilay fanontaniana hoe mba vitsy ny olona mahafantatra ary tena isaorako anareo be dia be izao fandaharana izao an. Ahafahana mampahafantatra iza ny tena tompon'ny hira zany fa i Kamary ny tompon'ny hira de ho an'ireo zandry zanaka rehetra rehetra zay manao an'iny satria tena tsy vitsy na eto an-tanindrazana na any ampitan'ny ranomasina zany de maro ny manao ny manao cover indrindra indrindra moa maro ihany koa ireo ireo mpampandihy de manao an'izy iny fa miresaka amiko izy hoe mba afaka atao de tsy maninona fa tsofiko rano satria ny Nanaovana an'ireny moa izany antsika rehetra rehetra fa ny tiako hatongavana fotsiny hoe le fepetra tokony ho raisina tsara ihany satria ny ny mpanakanto moa manana an'le atao hoe fi- fi- fitsipika zany mifehy azy a, ireny amin'ny OMDA zany anisan'ny sarotiny satria ireo miaro ny atao hoe zon'ny mpamorona. Dia tiako hampatsiavina eto a, tsy sarotiny izany ny fanaovana cover na ohatr'izany fa indrindra indrindra le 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 mpihindrana ny hira hoentina hampandihizana hanaovana lonana sy ny sisa fa izay izany mba tsara hoe misy zavatra mba misy sarany kely ireny takian'ny OMDA na ny mpiaro zo mpanorina Dia mba mba tsara ihany zany mba manaraka an'izay fepetra izay a, ny OMDA koa moa iarahantsika mahalala moa fa ny OMDA amin'izay efa miova be na ny fomba fiasany ary dia manatona amin'ireny toerana ireny indrindra fanaovana karaoke araka ny teneninao teo dia isaorana betsaka fa tsika malagasy mahay hifanaja dia efa hoe mba misy moa zavatra hoe mba Hifanarahana araka ny tokony izy dia arahaba soa arahaba tsara fa zay no tadiavina. Zay ilay hoe omeo an'i Kamary zay ho an'i Kamary dia ho an'i Kaisara zay an'i Kaisara dia zao koa Kamary a misy zao natao hoe génération tamin'izany fotoana tamin'ny lazan'ireny hira ireny te hiantso anareo izy, izy indray tsy hoe andeha hanao cover na karaoke ohatran'ny voalaza teo aloha fa ianao mihitsy no tiany antsoina hihira amina fety privé na sahala an'izany, omeo ny laharan-tariby azahoana anao mivantana na ihany koa azahoana ny tarika ahafahana atao hoe manatanteraka an'izay nofinofy izay. Raha amin'ny tambajotra Facebook izy izany dia Kamary Martin ny izay ny ifandraisana amiko. Dia raha ohatra indray ka ny numéro an'ny laharan'ny téléphone dia 034 64 318 62. Ireo izany ny ifandraisana mivantana aty amiko. Izahay tena tsy mandà fa tena irinay raha irinay amin'izao fiverenana izao izany ilay fifandraisana amin'ny mpikarakara lanonana ary tena faniriana raha faniriana koa ny tetezana an'ireo faritra izay mbola tsy nahita kamary satria maro ny mba te hahita anay mivantana. Izany ny zava-misy hoe ataon'ny olona raiki-pitia ohatra na sahala amin'izany dia tena be dia be ny mankafy fa mba hafa kokoa rehefa tena izahay koa no hitany hoe Izay mihitsy. Ireo laharana ireo izany ahafahana mifandray aminay a. Amin'ny Facebook izy zany dia Kamary Martin. Voalaza teo ilay hoe tamin'ny taona 94 no nanomboka nisy ny Kamary. Efa laza ihany izay fotoana izay. Fa nanomboka taona firy ary izany Kamary izany no tena nanomboka nisehatra sy fanta-daza teo amin'ny sehatry ny mozika? Ny taona 1999 aloha anisan'ny taona nanamarika mihitsy ary teo mihitsy no nanombohanay nitranga sehatra satria nisy fandaharana anankiray tamina radio rahavavy teto Antananarivo. Ny hoe miala tsiny raha manonona azy zany ny NRD tamin'ny hit parade dia ka tamin'ny alalan'ilay hira Ray sy Fay izay nanomboka nanombohantsika fandaharana iny nazahoana iny laharana. voalohany tao anatin'ny efatra herinandro misesy dia io izany no nahafahanay nisehatra voalohany tao Antsahamanitra tamin'ireo mpanakanto izay anisan'ny nahazo laharana voalohany tamin'izany hit parade izany dia nokarakaraina ny fandaharana anankiray tao Antsahamanitra dia izay no tena nahatonga ny Kamary izany niseho sehatra voalohany dia anisan'ny fotoana anankiray tena tsy tsy adinoina izany e. Ary manomboka eto dia tsy ho adino intsony izany Kamary izany. Mamarana sady ny fandaharana tsika i Kamary a, misy ve hafatra tianao hampitaina ho an'ireo mpankafy ny tarika Kamary satria maro dia maro ireo mpankafy anao manerana ny Nosy? Ny hafatra izany dia tsotra be hoe araka ilay teniko teo hoe amin'ny fotoana ifanomezana izany hoe hiverina amin'ny vahoaka ny mpankafy ny Kamary a. Dia mampanantena an'ireo faritra izay any anatin'ny tambazotra Facebook moa na ohatr'izany mifampiserasera miserasera aminay hoe rahoviana mba tonga aty aminay. Mampanantena izany izahay fa hiezaka araka izay vita. Fa ny zavatra akaiky aloha izany izao dia ny fampisehoana ialana tsiny tamin'ny mpankafy izay efa anisan'ny hoe nahazo tapakila ilay cabaret saika ho ataonay tato amin'ny Chez Baba restaurant Maesoraka. Eto moa izany somary ialako tsiny fa mamangy ny fahoriana amin'ny tompon'io satria niha-nidonam-pahoriana izy. Tamin'ireny fotoana tokony nanaovanay azy ireny tao alohan'le le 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 zava-misy teto am-pirenentsika ity 25 septembre ilay izy no saika atao. Dia 27 izany no 27 no tokony atao dia 25 moa nisy an'iny dia voatery nahemotra satria ny harivan'iny ihany dia efa nisy ny couvre feu. Dia mampanantena izany izay ho an'izay ireo olona efa nanjifa karatra fa tsy maintsy ho averina iny amin'ny daty izay mampety azy. Dia any Antsirabe any koa misy fampisehoana izay ho ataonay amin'ny 17 mai ao amin'ny Miara-miasa amin'ny ma soeur zany zay amin'ny sekoly Saint Paul ao Antsirabe. Zay aloha zany daty efa hita fa afaka mbola miantso nareo am'zay zava- le rehefa le laharana fandraisana nomeko teo fa vonona izahay hiara-hiasa amin'ny mpanao mpikarakara lanonana. Ankasitrahana Kamaro ny vahiny dia irariana mba tsy ho lefy laza. ary hamokatra hatrany hatrany koa ary hanavao moa izany indrindra indrindra satria anisan'ny andron'ny fanavaozana izao dia manaraka tsika mihaona eto indray. Misaotra betsaka anareo nandray anah tamin'ny fitsikitsikiana sy fahavitrihana dia misaotra ny mpihaino rehetra rehetra any an-tokantrano izay nanaraka hatramin'ny farany. Miala tsiny fa any amin'ny farany aho vao niarahaba tratry ny taona. Tsy maninona izany fa fotoana izao aleo. Mbola tsy tara, mbola tsy tara fa dia ho tahin'Andriamanitra enga anie mba taona azina ho antsika rehetra rehetra ity hitondra fahasalamana, hery sy tanjaka ary fanambinana. Dia misaotra ny teknisianina ihany koa izay nikarakara tamin'izao resadresaka izao. Dia inona koa no mamarana ny fandaharantsika dia aza adino hatrany ny manaraka ny fandaharana isaky ny sabotsy amin'ny roa ora sasany tolakandro. Zao no porofo fa tsy mialon-drafy, tsy mialon-jafy ny fandaharana dia ho anao mpanakanto izay te hivahiny dia tongava fa vonona izay handray anao. Mandra-pihaona tompoko.